Amin'ny fianiana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao fampizara ny tenin'Andriamanitra mba hahazoantsika handova ny fiainana mandrakizay, hahalalantsika ny tokony atao koa manoloana ny fanompoana ny Tompo. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy, Andriamanitsika sy Mpamonjy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy 6 martsa 2025, mbola manjina antsika ny hevitra hoe miantso amin'ny fibebahana ny Tompo. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, aoka hangovitra ny firenena. Mipetraka amin'ny kerobima izy, aoka hihorohoro ny tany. Lehibe any Ziona Jehovah, ary avo ambony firenena rehetra izy. Aoka hidera anareo lehibe sy mahatahotra ireo fa masina Jehovah. Ny herin'ny mpanjaka dia tia rariny, amin'ny toerinao ny fahitsiana. Fitsarana sy fahamarinana ataonao eo amin'i Jakoba. Manandrata an'i Jehovah Andriamanitsika ianareo, ka miankofa eo amin'ny fitoeran-tongony, fa masina izy. Amen. Andriamanitra ô, ampiraiso re izahay zanaka, mba hazoto tsara ka hahavita be amin'ny asa izay atao. Fa fitiavana ianao ka afaka hampiray tokoa anay. Enga anie izahay tsy ho solafaka hiara-dia mandrakizay. Enga anie izahay tsy ho solafaka Hiara-dia mandrakizay, fa tsy hisy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Ka tohano mba tsy ho reraka. Izahay raha mbola ety. Ry Jesoa Kristy Mpamonjy ireo mania lohan'ny Fiangonana. Ampianaro izahay hifankatia amin'ny asa iombonana. Mba ho iray ihany izy rehetra ho ny tolom-bavaka. Ary izany koa no tarigetra mbola ezahana izao. Ary izany koa no tarigetra mbola ezahana izao. Fa tsy misy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety. Ry Fanahy Masina ô mpampionona hafana ho ny fonay. N'aiza n'aiza misy anay dia vonona hifanampy hifandray. Enga anie ho saina sy ho vavy iray hoentinay mivavaka. Hampandroso ny fifankatiavanay tsisy hifanavaka. Hampandroso ny fifankatiavanay tsisy hifanavaka. Fa tsy misy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpampahery Ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza anarinao masina izahay. Mivavaka aminao, Tompo ô, manoloana ny fahalemenay dia mangataka ny famindram-ponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Vonoa ny fahadisoanay. Feno io fananao masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao izay hovakiana aminay. Amantaranay ny sitraponao Andriamanitra, ka aizanay mibebaka, miverina, manatona Anao. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, mofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia hitanao ao amin'ny epistily faharoa soratan'i Paoly ho an'ny Korintiana. Korintiana faharoa toko fahafito ka ny andininy fahadimy ka hatramin'ny faharoambinifolo no vakiana amintsika. Amin'ny anaran'i Jesoa. Fa na dia efa tonga tamin'i Makedonia aza izahay, dia tsy nisy hain'ny nofonay, fa nampahoriana tamin'ny zavatra rehetra, teo ivelany nisy ady, tao anaty nisy tahotra. Fa Andriamanitra, izay mampionona ny mpandefitra, no efa nampionona anay tamin'ny nahatongavan'i Titosy. Ary tsy tamin'ny nahatongavany ihany, fa tamin'ny fampiononana izay nampiononanareo azy koa, raha nambarany taminay ny fandrianareo sy ny fitomanianareo sy ny fahazotoanareo hanaiky ahy, ka dia mainka nifaly aho. Fa na dia nampalahelo anareo tamin'ny epistily aza aho, dia tsy manenina intsony, na dia efa nanenina ihany aza teo. Fa fantatro fa efa nampalahelo anareo izany epistily izany, kanefa vetivety ihany. Ary mifaly kosa aho ankehitriny, nefa tsy noho ny nampahalahelovana anareo, fa noho ny nampahalahelovana anareo mba hibebaka, fa nampalahelovina araka an'Andriamanitra ianareo, mba tsy hataonay maty antoka na amin'inona na amin'inona. Fa nalahelo araka an'Andriamanitra, miasa fibebahana ho famonjena tsy hanenenana, fa miasa fahafatesana kosa ny amin'ny alahelon'izao tontolo izao. Fa indro, Izay nampalahelovana araka an'Andriamanitra, izany indrindra dia nahatonga fahazotoana manao ahoana tao aminareo? Eny, fialan-tsiny manao ahoana? Fahatezerana manao ahoana? Fahatahorana manao ahoana? Faniriana manao ahoana? Zotom-po manao ahoana? Famarinan-ny ratsy natao manao ahoana? Tamin'izany rehetra izany dia nampiseho ny fahadiovanareo ny amin'izany raharaha izany ianareo. Koa na dia nanoratra taminareo aza aho, dia tsy noho ny nanao izay tsy marina, na noho ny niaritra izay tsy marina, fa mba haseho aminareo eo anatrehan'Andriamanitra ny fahazotoanareo hanaiky anay. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay mpamindra fo anao. Mofonaina novakiana tamintsika teo ka henontsika ny Korintiana faharoa toko fahafito andininy fahadimy ka hatramin'ny faharoambinifolo, epistily nosoratan'i Paoly amin'ny Kristiana ato Korinto izany, izay mananatra mba tsy hikambana amin'ny ratsy, ka nahafaly azy fa nisy ireo mibebaka noho ny epistily nosoratany. Hita eto ry havana, ny fandrenesana ny filazantsara fa miteraka alahelo ho an'ny hafa. Miteraka alahelo ho an'ny hafa. Dia io ny andininy fahavalo. Fa na dia nampalahelo anareo tamin'ny epistily aza aho, dia tsy manenina intsony. Heverina ry havana, fa nisy epistily hafa izay masiaka kokoa nosoratan'i Paoly ho an'ny Korintiana. Nalahelo ny Kristiana tao Korinto rehefa naharay io taratasy io. Nanitsy sy nananatra azy ireo mba handray ny filazantsara kanefa nahatonga alahelo azy ireo. Indraindray mivatana kokoa ny fampitana ny filazantsara. Malahelo ny olona sasany raha mandre satria manitsy ny toetra ratsiny izay mbola tiany. Ary izany no nahatonga ny filazantsara antsoina hoe sabatra rolena. Mety mahafaly, mety miteraka alahelo ihany koa. Ny fandrenesan'ny filazantsara dia izao, mitarika ho amin'ny fibebahana, toy ny andininy fahafolo, fa ny alahelo araka an'Andriamanitra miasa fibebahana ho famonjena tsy hanenenana. Ny alahelo araka an'Andriamanitra ry havana dia mifamatotra amin'ny fandikana ny sitrapon'Andriamanitra. Asan'ny Fanahy Masina izay mitarika ny olona ho amin'ny fibebahana izany. Fibebahana manafaka amin'ny ota sy manome antoka amin'ny fandovana ny fiainana mandrakizay. Ary tokony ho toy izany ny alahelon'ny kristiana mandre filazantsara. Alahelo mitarika ho amin'ny fialana amin'ny ratsy mifanohitra amin'ny filazantsara, fa tsy sanatria ho tahaka ny alahelon'izao tontolo izao mitarika amin'ny fiavonavonana noho ny fahaverezan'ny tombontsoa manokana. Ry havana malala, aoka ho tonga amin'ny fibebahana ny alahelonao avy amin'ny filazantsara. Raiso izany, saino izany, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô! Misaotra ny mofonaina nomenao izay milaza ny vokatry ny fandrenesana ny fitoriana ny filazantsara, fa miteraka alahelo ho an'ny hafa izany, ary koa mitarika amin'ny fibebahana. Tompo ô, mameraka manokana ny tokantranonay Aminao izahay, ho tarihinao ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary iorenan'izany. Eny, hamonjy sy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra ary hitoetra ao amin'izany tokantranonay izany. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrano ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezo Tompo ireo mana-manjo, anohanao ireo mareo zokiolona sy sahirana ihany koa, jinjovanao ireo any am-pigadrana, hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria ampizarao anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay, ka hiasa mahery ny Fananao Masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy hitodihana aminao Jesoa Kristy. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay. Nampianatra anay amin'ny fiombonana ny vavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. I Jehovah fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba mihela anao noho ny andro na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.